Fiadanan'ny tompo indray amintsika rehetra amin'ity andro androany ity a, misaotra ny tompo mandrakariva isika, mbola afaka miaona amin'ny alalan'ny tambazotra serasera tahaka izao. Androso isika amin'ny fiainoana ny afatra ny tompo indray anio a, mino aho fefa vonona ny fonao sy ny fanahinao a, andray ny anjaratandrifo anao indray amin'ity androany ity. Araka ivavaka isika, ametraka ny teny a eo ampelatanan'ny tompo. Andriamanitra rainay masina sy tsara indrindra, mbola faly indray ny zanakao tafahoana aminao amin'ity androandroany ity. Na dia samy manana ny toerana misy anay ary izahay, ny sasany eto a ny fitany, ny sasany any amin'ny sisiny ranomasina ary ny sasany ary any ampita ny ranomasina lavitra any amin'ny amanalany sy amanarivony kilometatra any a, dia ampiraisinao ny fanahinay amin'ny alalan'ny fotoana tahaka izao a, ary matsiaro foana ny fanambaran'ny apôstôly Paoly fa na dia tsy mahita nareo ary ahy dia any aminareo ny fanahiko mandrakariva. Ary dia ampiraisinao amin'ny toerana anankiray dia tsy na fa ny tontolo ny fanjakan'ny lanitra indray ny fanahinay, ary afaka nifampibanjina izahay raha nifampitondram-bavaka amin'ny alalan'izao fotoana izao. Dia misaotra sadiny amin'ny anokafanao ny fo sy ny fanahiny tsirairay avy mba hahafahanay mandray izay fanambarana avy aminao. Aminaran'i Jesosy novana izao vavaka izao, misaotra Tompo. Amena. Eny ary lasaina bavy malala, amaky ny afatra, amaky ny sotra masinsika amin'ity androny itya, afahantsika mandray a izay omen'ny Tompo atsika anio indray. Efesianina toko fa efatra andiny voalohany sy ny faro amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho izany izao mpifatotra ny amin'ny Tompo dia mangataka aminareo mba andeha mendrika ny fiantsoana izay ny antsoana anareo amin'ny fanetretena rehetra sy ny fahalemem-panahy amin'ny faripo mifandefitra amin'ny fitiavana. Mivadika pejy iray, Efesianina toko fadimy andininy fahavalo, naran'i Jesosy. Fa maizina ianareo fahiny, fa efa mazava ao amin'ny Tompo kosa ankehitriny, mandehana tahaka ny mazava. Dia ny fasivy, fa ny vokatry ny mazava dia ao amin'ny fahatsarana rehetra sy ny fahamarinana ary ny fahitsiana. Eny ary, mbola hitoiantsika ao anatina resaka identité mba hazonao azy a, misimisy kokoa amin'ity andro androany ity. Tamin'ny farantsika dia niresaka mikasika ny hoe identité ny olona ao amin'i Kristy. Dia niresakantsika tao anatin'izay hoe tsy mahalala olona araka ny nofo intsony isika, fa na dia Kristy koa ara dia tsy fantatrintsika araka ny nofo intsony. Fa raha misy olona amin'i Kristy a dia olona vaovao izy, dia hoy isika hoe nouvelle créature. Ohatran'ny fandeha le izy a mba isiny fahazavana misimisy kokoa hatrany any anatin'ny fosa saina ary ny fanahyntsika any. Misy identité roa fotsiny rehefa mijery Andriamanitra. Ny identité voalohany dia ilay identité mpanota izay nolovaina avy tamin'ny Adama. Ny identité mpanota io a, na ny fiantsoana hoe mpanota, dia tsy nony nataon'ny olombelona. Ozy izy fanambaran'ny Romanina hoe na dia tsy nanota araka ny fanotany Adama raha ny olombelona ozy izy ny taranany, dia mitondra an'ilay fiantsoana any Adama. Iadama no nanota, Iadama no nanao ratsy, dia ny taranany no nandova ny anarana ho mpanota sy mpanao ratsy. Averiko eto, Iadama ny nanota, Iadama ny nanao ratsy, dia ny olombelona rehetrarehetra no lasa antsoina hoe mpanota, mpanao ratsy. Any amin'ny bokin'i Jaona voalohany toko fahatelo izy a dia milaza ihany koa hoe izay rehetra manota dia avy amin'ny devoly, satria ny devoly ny nanota hatramin'ny voalohany. Izao ny avian'ny zanak'Andriamanitra dia ny andrava ny asan'ny devoly. Dia tsy nafa ny fahotana, dia tsy nafa ilay identité mampanota, dia tsy nafa ilay identité mazanaka ny devoly. Azonao ve hatreo? Ny asan'ny devoly lehibe indrindra dia ny nampanota ny Adama, ny nakafanay any Adama sy Eva, ary nanovan'ilay identité, identité izay tsara indrindra, identité izay nilazain'Andriamanitra ndeha ntsika namboatra olona tahaka antsika, tahaka ny endrintsika, fa rava ilay tahaka ny endrintsika, rava ilay identité mazanaka sy mahatsara indrindra no ny asan'ny devoly. Tafiditra ny fahotana dia niova ny identité andra olombelona, lasa ratsy, lasa tsy misy marina na dia iray ary, lasa mpanota, lasa olomeloka, lasa zanaka ny devoly.
Io tsy misy fandraisany aminy hoe mandeha mivavaka sy tsy mandeha mivavaka. Io tsy misy fandraisany amin'ny manao asa soa. Io tsy misy fandraisany amin'ny tsara fanahy sy ny tsara toetra sy ny mandambolampy sy ny tsy mijangajanga sy ny tsy manao an'izao sy ny tsy manao an'izao tsisy idirany. Fa na izy ianao na izy, na inona nataonao na inona nataonao, tsy miankina amin'izay nataonao ny identité anao, fa miankina amin'ny natiora anao. Ohatra tsotra izao, tsy misy ninina nataonao agne na tonga anao olombelona. Tsy misy ninina, tsy safidinao tao anatin'ny kibon'ny reninao no hoe zara anga tao anatin'ity kibo ity izany mbola zazakely ianao dia misy manontany anao anatin'ny kibo inona safidinao, ho saka kely ianao sa olombelona sa ho alika kely sa inona ny tianao rehefa tafavoaka n'ity kibo ity ianao fa arakarak'izay safidinao no hamaritana anao sy hanaovana anao. Tsia, tsy safidinao ny hiditra ao ankibon'ny reninao, tsy safidinao ihany koa ny natioranao, fa arak'ilay natiora n'ilay reninao, arak'ilay natiora n'ilay olombelona izay nitondra anao, dia tahak'izay ihany koa ianao. Tahak'izay ihany koa isika eo amin'ny tontolo ny fanahy, tsy safidintsika no mpanota, tsy asantsika na mpanotantsika, tsy safidintsika na mpanotantsika, fa safidin'ny Adamo izay a, ary nolovaintsika fotsiny izay natiora izay. Hoy isika teo, Jaona voalohany toko fahatelo, izao ny avian'ny zanak'Andriamanitra dia ny andrava ny asan'ny devoly. Ny asan'ny devoly hoy isika dia tsy ny devoly moa izany nanovala izy fa safidin'ny Adamo sy Eva, fa izay moa izany ny fomba filazana izy hoe devoly napiditra ilay fahotana, nanotany devoly satria izy nanota hatramin'ny voalohany, nafindra ny tany amin'ny Adamo sy Eva ilay virus dia vadika lasa mpanota akory Adamo sy Eva, menaka avy sy ny taranany rehetrarehetra tsy akanavaka mandra-pialany eto amin'izao tontolo izao. Zao amin'izay ny avian'i Jesosy mamadika an'ilay natiora. Ahoana ny fomba namadihany an'ilay natiora? Ahoana ny fomba namadihany an'ilay identité? Ilay mazanaky ny devoly ny olombelona, ilay maolon-dratsy ny olombelona, ilay mampanota ny olombelona. Izao ny fanambarany eo amin'izao na toko voalohany, andinin'ny faharoa ambin'ny folo, izay rehetra tonga teo amin'ny azy Jesosy izy fa ny azy tsy nandray azy, fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Ndika le hoe nomeny hery a dia nomeny fahefana, dia nomeny anarana. Nomeny fahefana ary nomeny anarana ho tonga zanak'Andriamanitra. Inona izany nataon'i Jesosy? Izay rehetra nandray azy dia novainy ny identiteny ho lasa zanak'Andriamanitra. Tsy hoe satria izy nanao tsara, tsy hoe satria Zakaio sy nivarotra ny fananany a dia nomeny malahelo ny atsasany a, dia izay azony tamin'ny fanambakana dia nonerany avy efatreny a, tsy hoe satria ilay vehivavy tratra olatanana nijangajanga namaky ny tavoahangy alabasitara feno menaka manitra teo ambonin'ny tongotr'i Jesosy dia nofafany tamin'ny volondohany izany a, tsy hoe satria ilay jiolahy nanao inona na nanao inona fa soavana ny namonjenanareo izy tamin'ny finoana, tsy avy aminareo izany, Efesianina toko faharoa andinin'ny fahavalo, tamin'ny finoana. Izay rehetra nandray azy, izay rehetra nateraka indray ao amin'i Kristy dia novaina ny identité. Maimaim-poana, tsy novidiana, tsy natao takalo, tsy natao nahina nahina, fa novaina ny identité. Izao izany ambarako anao ankehitriny, raha tena nateraka indray marina tao amin'i Kristy ianao, izay no mampatonga manisy tsindrim-peo foana ny fahateram-baovao, satria io no ivo ny zavatra rehetra. Izay nateraka indray rehetrarehetra dia voavonjy, izay tsy nateraka indray rehetra dia very. Ny virijinina dimy adala rehetra dia very, ninoninona nataony, ninoninona tsy ataony, izy mbola nijanona virijinina foana. Matio toko fahadimy amby roapolo misy tantara virijinina dimy adala. Ny virijinina endry kosa tsy misy asa manokana nataony, samihafa noho ilay virijinina dimy adala. Dala jereo a, tsy mifakaiza mihitsy le izy fa samy virijiny reo roa reo, samy mitondra tena tsara reo roa reo, fa le mitondra tena tsara anankiray a tsy tafiditra, fa lay mitondra tena tsara anankiray a tafiditra. Inona fotsiny mahasamihafa azy? Lay solika fitaiza, lay solika fitaiza zay tsinona fa endriky ny fanamasina, ny fanamasina dia tsinona fa lay tompoka se mahazanak'Andriamanitra, lay tompoka se mahazanak'Andriamanitra dia tsinona fa lay ao anatin'ny olona nateraka indray rehetra. So zah miresaka aminao zao, zanak'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra, Kristy velona tao anatiko, olo-masina
no amasinina amin'i kristy ahy, za zay mijoro aminao zao masina indrindra, mendrika indrindra, tsara indrindra, mpandovan'i kristy ho any an-danitra. Inona ny nahatonga an'izany? La identitéako novain'i kristy ny nahatonga an'izany, fa tsy hoe satria za montina be ny fiteniko, fa tsy hoe satria za rehefa mandeha de mijaikojaiko a, de rehefa miresaka aminao a tsy mety tezitra zany mihitsy na ilanao vaniny ary, za de lazaiko a, za maha olombelahy mety tezitra, mety sorena, mety menomenona, mety mitaraina ihany koa rehefa misy marary sy manjoanako a, misy fotoana rehefa misy problema mety mba lasa saina ihany koa ve tena fahoana ary zany. So de misy mieritreritra hoe zany pastera zany raha fomba fijeriko sy fomba fiainiko areny afatra ambarina an'ireny a, efa top be io pastera io a, diso tanteraka ianao zay mieritreritra an'izany. Ny fanambarana de avy amin'andriamanitra, ny zavatra zay teneniny vavako eto de avy amin'andriamanitra, tsy zavatra ketrehako zany fa ny tompony manome an'izany, ary ny afatra zay omeny ahy eto de fampianarana ho ahy ihany koa voalohany indrindra, ary zaraiko aminao manaraka an'izay. Inona ny dikan'izany? Tsy tanteraka ary tsy 100% amin'ny zavatra zay ambarako eto, fa misy fotoana ho iah very hevitra, misy fotoana sahiratsaina, misy fotoana manenina, misy fotoana reraka, misy fotoana kokify, misy fotoana manao fadisoana, misy fotoana manota. Fa zao ny zavatra mahafinaritra sy mahagaga sy mahatalanjona sy mety mampialona sy mety mampivoto fo ny olona sasany koa ary, tsy mampiova ny identitéako re zany ry havako a, tsy mampiova ny identitéako. Hitanao le identité rehetrarehetra resako teo, za de olona masina indrindra ao amin'i kristy, tsy mampiova ny olona masina indrindra ao amin'i kristy. Raha misy olona miresaka amiko ka mivontona any anatiko any de tezitra, za de olona mendrika indrindra ao amin'i kristy, ary tsy mampiova ny mamendrika indrindra ahy ao amin'i kristy. Na de misy fotoana ary amin'ny teny tsy ampiheverana noho ny amin'ny fahatezerako, mety noho ny amin'ny fahatezerako a, mety tena manao teny mandratra olona mihitsy aho, ary za pastery tovo de nisy fotoana ary misy fotoana tahaka anareo zay miaino any mandratra olona. Fa rehefa mandratra olona de lasa mifona, lasa mialatsiny. Misy fotoana mandratra mivadiko ny zavatra zay teneniko, misy fotoana zay mivady mba tahaka mpivady rehetrarehetra ihany miady, misy fotoana zay mivady tahaka mpivady rehetra ihany mpitsipitsihako, mifamelamosina ao am-pandriana, miavana avy eo a, fa mpifona avy eo a, fa amin'ny maha olombelona amin'ilay toetra ao amin'ny nofo manao an'izany fadisoana zany, manao zavatra tsy mety, matoa mifona de nanao fadisoana, miaiky fa diso, miaiky fa tsy tanteraka, miaiky fa nanao ny tsy nety. Zay ny fandehan'io zavatra io, fa tsy mampiova ny identitéako zany. Hitanao za le manao fadisoana iny tsy hoe lasa mpanota ndray a, eto a zany a, rehefa manao an'le mety a, tena ho tsara mihitsiny, tena zanaka, tena andofa, tena vovonjy a. Fa rehefa manao ny tsy mety indray a, ho very a. Rehefa manao mety a, zanaka olo-masina, zany tena olo-masina, zany tena olo-mendrika, zany tena olona andova ny fiainana mandrakizay, zany tena toe-poso, toe-panahan'ny olon'i kristy. Fa rehefa manao ny tsy mety a, de lasa masina foana. Ozy ako hoe sarotra amintsika ny andray an'izany, fa zay ny fomba fijerin'Andriamanitra, zay ny fomba fijerin'Andriamanitra, zay ny fomba fisainan'i kristy, ary zay ny atao hoe tsy mahalala olona araka ny nofo intsony, tsy mitsara olona araka ny nofo intsony, tsy mandinika olona araka ny nofo intsony, fa nouvelle créature io, tsy tsaraina amin'ny zavatra zay ataony ety ivelany, fa tsaraina amin'ny identité any amin'i kristy. Isika dia mazava tsinony amin'ny zavatra zay ataontsika, tsinony amin'ny fiainana zay iainantsika, tsinony amin'ny teny zay ambarantsika, tsinony amin'ny humeur antsika, tsinony amin'ny fihetseham-potsika, tsinony amin'ny zavatra rehetrarehetra zay mitranga, fa nony amin'ny zava-bitan'i Jesosy, nony amin'ny identité antsika novain'i Jesosy. Tena ampidirina itsika hatrerety ty ianao zany ratsy, ity tsara kristy, de novaina ianao nomeny identité vaovao tsara ianao, de lasa tsara ho aminy ianao. Zany ange ny zava-bitany io Jesosy io. Etreretinao fotsiny zany zavatra zany, isika mety manao ozy ako hoe isika mety manao fadisoana rehetrarehetra, tsika mety manao zavatra tsy mety be dia be, fa tsy mampiova ny identité atsika zany. Azonao ve zany zavatra zany?
zany zay teneniko hoe masosotra ny olo zany, mety misy tafitohana eo am-pianonana zany, mety misy tezitra hoe zany ve de rany, zany ve de mety, fa zay ny atao hoe fahamarina ny filazantsara, ary zay ny atao hoe fahadalana ny azo fijaliana, fahadalan'Andriamanitra ozy izy de endry lavitra noho ny fahendrena olombelona, ary ny fahadalan'Andriamanitra fahadalan'ny fitoriteny ny sitrak'Andriamanitra amonjena izay rehetra mino, fahadalana nge zany zavatra resako aminao zany, taladala nge zany zavatra ny resako aminao zany, aiza koa nisy olona de hoe masina foana ny fiantsoana azy na efa manao fahadisoana ary izy, aiza koa nisy olona de hoe mendrika be foana izy, efa ity zao fa misy zavatra tsy mety zao ty zao mbola tsy mety, tsy miteny mihitsy hoe tsy diso izy an, diso izy an, manao ny tsy mety izy an, manao ny tsy rariny izy an, mbola hitontsika amin'ny fanambarana moa rehefa avy eo, fa ny identité any tsy miova, io tahaka ny zanakao ihany, tsy hoe rehefa endry izy de zanakao, fa rehefa maditra izy de tsy zanakao intsony, tsy hoe rehefa manao ny mety izy de zanakao, fa rehefa manao ny tsy mety izy de tsy zanako intsony ianao, zanakao foana io, identité an'io ny mahazanaka, any anatin'ny rany io de mikoriana ny mahazanaka azy, zay ny fandehan'ity identité ity. Ary ny anankiray ihany koa de zao tsy hoe rehefa mahita olona ianao mitovitovy toetra aminao efa resako zay zavatra zay, tsy hoe rehefa mahita olona ianao mitovitovy toetra aminao, hitanao fa mahafinaritra anao ny toetrany, tianao ny toetrany, de ozy ianao hoe tena zanako ianao, marina zanako ianao, raha mitoetoetra anao sy ny zava-bitanao rehetrarehetra zanako ianao, tsisy an'izany, tsisy rahanao mikoriana any anatin'ny olona io, na de tianao ary izy, na de mahafinaritra anao ary izy, na de irinao, misy faniriana miafina any anatinao any ara hoe tena mba tiako rangah, raha mba ohatran'izao rangah zanako, raha mba zao, ny raha mba no azonao atao. Fa ny identité an'ny olona io de tsy azonao ovaina ho zanakao, fa ny zanakao an de ilay anankiray a izay mety mbola misy be dia be ny zavatra zay tsy ankasitrahanao aminy, tsy tianao, fa saingy zao noho ny amiranao izay mikoriana ao aminy, de tsy azonao lavina ny mahazanakao azy. Ary tsy miovaova ny identité an'io zanakao io, fa rehefa zanakao izy de zanakao, noho ny izy zanakao, voky izy zanakao, madio izy zanakao, maloto izy mbola zanakao foana, fa tsy miovaova, zay no atao hoe identité. Ny identité ao amin'ny Kristy atsika, ny identité atsika ao amin'ny Kristy dia masina indrindra, tsara indrindra, be voninahitra, no amarinina, no diovina, sy ny sisa rehetrarehetra, mbola ambaran'i Jesosy ihany koa ary ao amin'ny Matio toko fadimy a, ianareo ny fanasin'ny tany, ianareo ny fahazavan' izao tontolo izao, sady sira no mazava. Avaiza le mazava? Efesiana toko fadimy andiny fahavalo, mazava ho amin'ny Kristy, tsika tsy mazava ho azy, tsy mazava fotsiny tsika tsy fahazavan' izao tontolo izao, fa ny mahafahazavan' izao tontolo izao antsika satria atao anatintsika ilay mazava. Azonao ve ilay identité ao amin'ny Kristy? Izay no mahatonga antsika hoe zanaky ny mazava, fa tsy ilay asa izay ataontsika. Toy izantsika amin'izay ary ilay hafatra. Mety misy olona miresaka sy mieritreritra any ambadika any amin'izay hoe dia ahoana izany pastera? Rehefa nateraka indray marina ao amin'ny Kristy izany dia tafiditry ny lanitra foana ve zany, na angalatra, na amonin' olona, na hijangajanga, na hiteny ratsy, na aninona, na ahoana, na ahoana? Zao aloha zavatra ambarako amintsika. Eo mantsy ny zavatra mahadiso be ny olona rehetrarehetra mihitsy ny satria ve zany fahasoavana de zao, ny olona ndray fahasoavana olona hafa mihitsy nge zany raha lasaina bavy, tsy olona izay hoe nahazo autorisation anao faharatsiana zany. Ny olona zay ao amin'ny Kristy marina na omenao autorisation anao faharatsiana ary izy de tsy tianao ratsy izy, satria maninona? Efa niova, efa novain'ny Kristy ny ao anatin'ny fony ao, tsapa ny fividianany Kristy azy. Zay zany zavatra tiako ambara amintsika be fanontaniana sy mieritreritra hoe mahazo manao ratsy ve zany. Averiko eto foana ny Romana toko fahena, ito ianao ratsy va isika itombonin'ny fahasoavana amintsika, sanatria zany ataontsika zay efa maty amin'io tahona novelona amin'ny indray, efa novonoina teo amin'ny azo fijaliana ny fahotantsika, efa maty ny any anaty any, efa voaova ny toetsaina, efa voaova ny toe-po, efa tsy amin'izany fitiavany ratsy zany tsony, efa tsy amin'izany fitiavana anao tsy mety zany tsony, fa ny antony fampizarana ny zavatra tahaka izao de tsy hahatonga antsika hanana fanahy fanameloa-tena,
Fa ny olona izay nateraka indray ao amin'ny Kristy dia efa voahovana any anatin'ny fony any, efa brake, efa mifantoka amin'ny Jesosy izy ary ozy izy nyfanambaran'ny apôstoly Paoly amin'ny Timotea hoe miaraha miatry ny mafy amiko tahaka miaramila tsara ny Kristy, ny miaramila manafika dia tsy mitady izay hafaly ny tenany, tsy miany an'izao tontolo izao fa mitady izay hafaly azay niantso azy ho miaramila. Izany no miodina ho ampony ny olona ao amin'ny Kristy, mitady izay hafaly izay niantso azy ho miaramila. Fa misy fotoana io mitady izay hafaly izay niantso azy ho miaramila io, manao fahadisoana, manao reradreraka, kivikivy, malaindaina, manota sy ny sisa. Dia izay ny antony hitondrana an'izao fanazavana izao mba tsy hanamelo teny izy a, ka ina moa tsy izy ity amoy fo a ka hiverina anao ratsy za ohatra novery a ohatra ny tsy tafavoaka sy ny sisa rehetrarehetra. Fa rehefa azo antoka ny fahaterambaovao, toy izy ny lalana. Nananao fahadisoana ianao omaly androany sy ny sisa, toy izy ny lalana. Mibebaka miresaka amin'ny tompotompo ao, za te ho restaure, za te ho tafahorina ao aminao, za efa natsonao, za efa novainao ny identitiako, olo-masina aty, olo-mendrika aty, olona te andeha araka ny sitraponao aty. Dia zao mifandehan'izy amin'izay. Rehefa voantso amin'izay isika, eto izany ilay identité, identité anankiroa. Eto ny identité ny olona izao tontolo izao, olona andeha ho any amin'ny fahaverezana. Na mivavaka izy na tsy mivavaka, na mitondra titra izy na tsy mitondra titra, na manao asam-piangonana izy na maninina izy ozy Paoly, na ho amidiny amin'ny malahelo ary fananany, ho amidiny ary fananany dia homeny ny malahelo rehetrarehetra, na ho atolo ny hodorana ary ny tenany. Dikan'izany atolotra hodorana izany a, atao fanatitra, tsy ondry intsony ny atao fanatitra, fa tonga dia hoe za mihitsy ny rangano aloha dorana, atao fanatitra, atao emboka manitra ho an'Andriamanitra, amin'izay za vovonjy, tsy mahavonjy izany. Tsy mahavonjy ny asa soa, tsy mahavonjy ny asa tsara, tsy mahavonjy ny toetra tsara, tsy mahavonjy ny toetra mendrika, tsy mahavonjy izay heveritsika fa tsy mahavonjy fa tsy mahavonjy tsy mahavonjy izay heveritsika fa fitondratena ohatra an'izao sy ohatra an'izao sy ohatra an'izao. Fa ny identité ao amin'ny Kristy irery any no mahavonjy. Tsy izay ataoko za tsy manao izao fanompoana isaky ny larobisy ny alahady izao zao mba tonga ao vovonjy, za efa vovonjy a. Za efa vovonjy, tsy manana olona ny amin'ny famonjena mihitsy, na ajanoko androany ary ty ka hoe za tsy hanao tsony manomboka androany. Tsisy idirany amin'ny famonjena zany fa za vovonjy. Fa zao zavatra ataoko izao dia sitrapoko tanteraka, zao zavatra ataoko izao dia mikitsipo tanteraka, ary laha hitao hoe mikitsipo dia Andriamanitra mametraka an'izany ao ampoko hoe natsony anao an'izao zavatra izao aho. Ozy izy Efesianina toko faefatra andiny voalohany izay novakitsika teo hoe milaza anareo ahako ary mangataka aminareo aho ry rahalahiko, ozy izy a, mba andeha araka ny fiantsoana izay ny antsoana anareo amin'izay. Inona moa ny dikan'izay? Ato ilay tontolo ara-panahy. Rehefa nantsoana izany isika ny olona amin'i Kristy izany dia nantsoana, ilay fiantsoana ny olona amin'i Kristy izany dia hoy isika teo hoe olona masina indrindra, olona mendrika indrindra, olona be voninahitra, olona madio, olona tsara indrindra. Izay no fiantsoana atsika ao amin'i Kristy. Izay no fiantsoana atsika ao amin'i Kristy. Dia izao ny fanambaran'ny apôstoly Paoly. Rehefa nantsoana tahak'izay ianao, alao izaho izany atondroko an'ilay izy, pasteur Tovo, ianao izay milaza, ianao izay antsoina, raha milaza loatra ny hoe tsy tena mety ohatrany hoe zahako nanapa-kevitra an'ilay izy, fa tsy izany nanapa-kevitra an'ilay izy fa ny Tompo a no mametraka an'ilay izy sy nanome an'izay anarana tsara indrindra izay. Ianao efa nantsoina fa zanak'Andriamanitra mitondra tena mifanaraka amin'izay mahazanak'Andriamanitra anao izay. Inona moa ny dikan'izay? Natsoana ianao, nomena anarana zanak'Andriamanitra ianao, nomena natiora zanak'Andriamanitra ianao, ao amin'ny fanahy ianao dia zanaka mpandofo. Mitondra tena tahaka an'izay amin'izay, fa tsy hoe mitondra tena tahaka an'izao mba ho izao. Azonao ilay izy? Mitondra ilay identité ianao aloha. Izay ianao vao manao ny fanahon'io olona io, fa izay nadiso an'ilay verijinina dimy adala. Izy mbola nijanona tao amin'ny fahadalany nefa izy nanao ny fanahony reto olona izay efa voavonjy ireto, reto olona izay virijinina dimiendry ireto, olona tsy manana identité nefa manao ny fanahon'ilay olona manana identité. Very rehefa avy eo, satria ny identité ny mavonjy fa tsy ny zavatra atao. Rehefa ao amin'i Kristy isika, mila mandeha mendrika ny fiantsoanantsika. Nantsoina hoe masina isika, mandehana famasinana. Nantsoina hoe mendrika indrindra isika, mandehana fahamendrehana.
Ozy izy ny apôstôly Paoly tamin'ny Efesianina toko fadimy andinin'ny fahavalo teo, isika ozy izy dia zanaka mazava ao amin'i Kristy noho ny amin'i Kristy. Mandehana tahaka ny zanaka mazava, manova ny fahazavana, vahiny sy mpivahinysika manova zany, lanio ny fotoananao, lanio ny andronao, lanio ny volanao amin'ny famoriana an'ireny sakaiza ireny ho any amin'ny fiainana mandrakizay, ataovy izay tokony ho atao rehetra. Satria maninona efa nomena n'ilay identité amin'izay isika. Ny afatrintsika amin'ity androandroany ity, ao amin'ny tontolo ny fanahy isika, tena tsona zanak'Andriamanitra. Ato amin'ny tontolo ny amma isika, ato amin'ny aina, ato anatin'ny fisainantsika, ato anatin'ny fotsika, mandehana amin'izay araka n'iny. Hozy Jesosy, zanako amin'izay ianao manomboka androany, mitondra tena tahaka ny zanaka amin'izay. Fa aza mitondra tena tahaka ny zanaka maizina intsony, aza manao ny fanao ny famaizinana intsony, aza manao ny fanao ny olona ao amin'ny maizina intsony, aza manao ny fomba fitenin'ny olona ao amin'ny famaizinana intsony. Fefa zanaka mazava amin'izay tsika, mitondra tena mifanaraka amin'izay fiantsona anao izay. Azonao ve izay afatra androany izay, nantsona ho zanaka mazava isika? Nantsona ho masina isika, nantsona ho mendrika isika, nantsona ho be voninahitra isika. Aza manambanimbany tena, aza manao tsinotsinona ny tenanao, aza manao tahaka ny olona tsisy valeur, aza manao tahaka ny olona izay mbola maloto sy ao amin'izao tontolo izao, fa mitondra tena mifanaraka amin'izay. Rehefa mitondra tena fahamasinana isika, ny antony dia satria izaho olona masina, satria izaho olona ao amin'i Kristy. Tsy hoe miteny tsara amin'izay lasa olona masina, fa olona masina dia miteny tsara. Azonao ve ilay izy? Tsy hoe manao tsara amin'izay ako olona zanak'Andriamanitra, fa zanak'Andriamanitra dia manao ny tsara, manao asa soa. Izay natao hoe zanaka tsy mikarama intsony. Ny mpanompo dia miandry ny karama. Jerenao izao a, ny olona rehefa mbola manana toe-po sy toe-tsaina mpanompo, vadika ilay manana toe-po sy toe-tsaina mpanompo, dia inona ny zavatra ataony? Manao zavatra izy, azon-javatra. Efa resantsika izany tany amin'ny hafatra fahafito tany a, zanaka fa tsy mpanompo a, dia manao zavatra izy mba azon-javatra. Ohatra tsotra zao ny toe-pony sy ny toe-tsainy a, mahentoriteny izy hoe ny lakile ny fahombiazana dia ny fanomezana, dia lasa izy manome satria izy te aomby. Azonao ilay izy? Fa ny olona rehefa ho amin'i Kristy dia manao ny zavatra rehetra satria izy zanaka. Za zao zanaka, za zanaka raha ohatra ka manana fiara ny dadako, dia inona ny zavatra ataoko? Sasako ny fiara. Satria manina? Anay io. Zavatra iarahanay manana io. Tenony amin'izay manay azy izay, dia manao an'ilay izy a. Azonao ilay izy? Izay ny toe-pon'ny zanaka. Tsy misy zavatra andrasana intsony. Izany liberté ao amin'i Kristy, mitondra tena mifanaraka mazanaka mazava. Tsy misy zavatra andrasana, tsy misy zavatra tenaina, tsy hoe sitrany ahay, tsy hoe mba ohatran'izao, mba hilamina ny problemako, mba hovahan'Andriamanitra ny olako, mba ho sitrana amin'ny aretiko a, dia ndeha hanao an'izao, ndeha hanao an'izao, ndeha hanao an'izao. Fa satria za zanaka, fa satria za natsona ho mazava, satria zaho natsona ho mendrika indrindra, dia lasa hitondra tena mifanaraka amin'izay. Ny hetsika rehetra izay ataontsika eto ambonin'ny tany izany dia mifanaraka amin'ilay zavatra izay ny antsonantsika, fa tsy misy zavatra hafa ny tena intsika intsony sy andraindraintsika sy tedafintsika. Izany afatra izay homeko anao izany a dia afatra natao an'ny olona izay efa ao amin'i Kristy marina, fa tsy ho an'ny olona izay mbola tsy ao amin'i Kristy. Rehefa maheno an'izany ny olona izay mbola tsy ao amin'i Kristy dia manome lalina sy manome hirika azy izany anao ny tsy mety, satria ozy izy izay efa vovony izay le fahadisoany izay. Fa rehefa ny olona ny ao amin'i Kristy marina, ny fahenony azany zavatra izany a vao mainka mampihetry azy be dia be, vao mainka mampanetry tena azy, mahatonga azy isaintsaina hoe tompo efa nomenao amemem-pony, efa fantatry ny tompo agne fahadisoana rehetra. Jerenao izany zavatra izany, fantany fahalemena rehetra vitanao. Raha ataoko hoe tamin'ny taona 2010 ianao ohatra ny tena naheno nikasika Kristy, efa fantany agneny fahadisoana ho ataonao 2011. Efa fantany 2012 fa mety isy fotoana ianao tena nony amin'ny arerahana tena kamindray ianao dia lehobe ianao za tsy ianao tsona nga fa teo ampahafantarana n'izany zavatra izany. Fa mbola safidy anao ihany izy tamin'ny 2010. Azonao ilay izy? Efa fantany fiainanao rehetrarehetra manomboka amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Fa ozy izy milaza tiako ka tsy mba nariako, mbola safidiako foana,
bolokasia kufona nfuni opienu na niu afata yu meti sira uta kama mispepanga muzan rafata tunte vulzan tatara de afaka meti as alaiti kasar sare tsaina uta zai yungia na wansom nyani yungia na wansom nyani te na wansom yeye yu te uta wansom yeye te fafata niu fatu mieni fom bolawa tonyani te bolawa tsoyante te metu bolana piarutu biene fata tuzani amftono tazole tsita no yankuar bolawa tony fafata tuta olze reta reta watoni fazamboli safidi asfono. Zambola yantso azo ho ankona kofona. Zambola nangona azo eo mivala kofona. Zambola piorina azo foana. Zambola nangana azo hitarika azy anoro azy ny lalana rehetra tokony ho alehany mba ho tafahorina tsara izy, mba handeha tsara izy ary mba ho vavolombeloko izy eo amin'ny tontolom-piainany rehefa tsapany fonao zany zavatra zany. Ny hetra ianao anatrehan'ny Tompo e Tompo, andeha ako mendrika ny fiantsoana zay ny antsoanao aho. Dia raha misy ny fahatosoana, raha misy zavatra tsy mety, raha misy zavatra tsy tanteraka, mandrosoatra ny ralasena bafy. Tohizo foana ny lalana, mahereza foana, satria tsy miova ny fiantsoan'Andriamanitra antsika ary tsy miova ny identité antsika. Fa zanaka foana, mpandova foana, masina foana, tsara indrindra foana ary tanteraka foana ao an'i Jesosy Kristy. Zay ny avatrantsika amin'ity androandroany ity, mandehana mendrika ny fiantsoananareo. Mandehana tahaka ny zanaka ny mazava, mandehana taovy izay zavatra rehetrarehetra, manaova asasoa manodidina anao, manaova fampaherezana manodidina anao, mizara fifaliana manodidina anao, mizara famonjena manodidina anao, tantarao ny olona ny fahatsarana nataon'Andriamanitra zava-panahy resako io a. Fa raha tantarainao ny olona hoe hatramin'izay nanompoko an'i Jesosy lasa nahazo an'izao zay mivany ny olanay, nahazo trano zay sisa rehetra, lasa ranofo, lasa tezainao, lasa mpanompo ny olona. Fa le zava-panana novan'ny Kristy ako tato natao foko, izany ny tantaraiko anao ary izay ny tafafindrany anatinao ary izay no zarainao ihany koa amin'ny olona, satria maniny efa voavonjitsika, efa afakitsika, tsika velona eto ambony ny tany fa tsika efa miaina fiainana mandrakizay, tsika mandehandeha eny an-dalana eny, na misy fotoana ary tsika latsaka, misy fotoanatsika reraka, misy fotoanatsika mety malaina ao anatina tontolo fanompoana vao misaintsaina n'izany zavatra izany. Fa o zaho moa dia voavonjy e. Raha tonga Jesosy sao dia zao any an-danitra, ary raha tonga Jesosy sao dia zao ho hitako ihany ihany koa ianao zay efa nateraka indray, mety tsy hitako mihitsiny ianao, mety tsy fakahita mihitsy tsika eto ambonin'ny tany, fa ny identité antsika dia efa nampitoviana ao amin'i Kristy ary samy andova lanitra isika. Tsy olona crispe isika manompo an'Andriamanitra, tsy olona frustre isika manompo an'Andriamanitra. Rehefa ny olona no mieritreritra fa avy amin'ny asa taony sy avy amin'ny zava-bitany no famonjena, lasa mametsiny ny olona manodidina azy fotsiny, lasa manaratsy, manatsatso, manina moa tizy ity, mandetika fotsiny ny olona manodidina azy sy ilay olona mpanompo mitovy aminy. Fa rehefa ny olona ny ao amin'i Kristy nandray an'izany fahasoavany zany, mamindra fosy miantra izy. Zako ary angimba ohatran'izao hoe, zako ary misy fotoana mba manao fahadisoana, zaho zao olona mikomprendra. Azonao le izy fa taloha tsy mikomprendra mihitsy a, satria za taloha le olona miazakazaka be, le olona tsy manaiky mihitsy a. Anao zay amendrika eo anatrehan'Andriamanitra sy anao zay avonjy ny tenako fotsiny amin'ny asa vitako sy ny amin'ny fahatsarana sy ny amin'ny fihezakezako be fotsiny amin'izay ao any an-danitra, dia tsy mikomprendra ny fahadisoan'ny hafa, tsy mikomprendra ny fahalemen'ny hafa, tsy mikomprendra ny faharerahan'ny hafa. Fa rehefa tsapako ny fitiavan'Andriamanitra sy ny famindrapon'Andriamanitra sy ny fahasoavan'Andriamanitra, dia ozy ilay fanambarana hoe tsy mahalala olo araka ny nofo, mba tsy mijery an'ilay olona zanak'Andriamanitra araka ny nofo ihany koa, fa mijery azy ao amin'ny mason'i Kristy, dia mampahery azy zanakitsika. Mialao amin'io onaona izay misy anao, mialao amin'io falitoana izay misy anao, mialao amin'io fa zanaka foana ianao. Ianao zao rehefa misy fotoana ianao menjera raha maharavy ny orana ka menjery ianao, solivatra ianao zany, avy ny orana niazakazaka be ianao andeha hody vao mainka solivatra ny totina tao anaty fotaka. Ina zavatra ataonao aingana, tsangana aingana dia efa fana aingana. Marary ilay izy a, fa modifanina fotsiny, modintsikitsika atsy naninona kanefa naninona naratra. Fa maika be fotsiny ala eo, maika be idio any an-trano. Dia rehefa mitafiditra any an-trano ianao mandro ataonao aingana dia tsapotsapo izay anona dia mahazo milamindamina amin'izay ianao dia mipetrapetraka eo ambony salon dia mety mijery tele. Ah, izay efa mety. Ko maninontsika manompo an'Andriamanitra? Variana mijanona anaty fotaka, mitsangana faingana eo, tsy mampiova fitiavan'i Kristy zany, tsy mampiova ny identité zany, tsy mampiova ilay mahatsara be anao ny filatsahanao anaty fotaka, tsy mampiova mazanaka anao ny filatsahanao anaty fotaka, fa mielata ao anatin'io fotaka io aingana.
dia mijorondray dia asehofa zanaky ny mazavy ianao dia asehofa masina indrindra ianao dia asehofa mendrika indrindra ianao dia mitondra tena mifanaraka amin'ny fiantsonanao amin'ny fotoana rehetra amin'ny zavatra rehetra izay mitranga sy miseho ao anatin'ny fiainanao izay indray ny afatritsika raha lasiana bavy mino fa misy zavatra nampahery anao tamin'izay misy mino fa misy zavatra nyraisina tamin'izay mino fa mampiorina ny olon'i Kristy rehetra izany ary mampitsangana antsika hitondra tena mendriky ny fiantsonantsika raha manana fanontaniantsika soraty MP na miantso antaribi mivantana ianao aza atao SMS aza atao commentaire fa na MP na miantso mivantana mametraka veloma mandra-piona mandra-pitafa raha lasiana bavy samy tahiny tompo daholo tsika rehetra Hello, my people.